Ya, tonga soa eto amin'ny Acoustic Gasy daholo e. Ny hira ianarantsika androany dia hiran'i Poopy sy Njila, ny lohateniny Raha nofy. Tonalité anankiroa, B mineur na D majeur raha majeur no mahazatra anao, dia rehefa tonga eny amin'ny refrain dia mampiasa tonalité B majeur. Alors tonga dia atomboka, accord voaloha eo amin'ny intro D add neuf dia ohatran'izao ny faneniny. Ok, iny a. D A D A D F dièse dia misy an'ity E ity, iny no mahatonga anazy hoe add neuf, dia ohatran'izao ny faneno. Ok, misy an'ity G ity. Accord manaraka G miaraka amina basse-na A. Ok, A D G B. G miaraka amina basse-na A. Zay ny henoko raha maheno zavatra hafa ianao dia zay henonao no tendreo. Tapitra izay a. Iny a, D majeur ihany iny, ohatran'izao zao ilay izy a. D A F D A Z D fa mélodie no tendrena dia ohatran'izao mampiasa an'ilay G indray. Ok. Dia eto a, A7 sus 2 moa ny fiantso an'ilay izy ohatran'izao ny faneno. Ok. A G B E. Le G ity mahatonga anazy hoe A7. Raha le B fotsiny zao io dia sus 2. Majeur sus 2. Tena le G dia lasa A7 sus 2. Raha mora kokoa aminao mahatadidy accord hafa dia E mineur miaraka amina basse-na A. E mineur fa basse-na A. Zay tianao. Ok, zay le intro zay. Reveo. Tapitra izay a, mamarana an'ilay intro de ohatran'ny misy misy rehefa tapitra le rehefa tapitra le ohatran'izao iny a de ty a taritina ty eo ty miakatra octave de mitendry B mineur add neuf ianao. Ok, iny a. B a, C dièse, D a, F dièse. Ty C dièse ty mahatonga anazy hoe add neuf. De atao arpeggio. Zay. Zay. De manomboka am'zay ny couplet voalohany. Androany aloha aho, E mineur 7, ok, androany aloha aho, E mineur 7, E, G, B, D, ty D ty mahatonga anazy E mineur 7, de tapitra zay, nanome toky anao, ok, zay izy zay, androany aloha aho, de rehefa avy eo A majeur. Nanome, ok, A, E, A, C dièse, E, na afaka atao ohatra octave le basse. Nanome toky anao. D majeur fa aty ambany aty amin'izay izao efa hitantsika ity accord ity tany amin'ny voalohany. D, A, D, F dièse. De rehefa avy eo miverina E mineur 7 indray. Nomenao fitiavana aho. E mineur 7 efa hitantsika efa hitantsika ity. Dia eo amin'ilay ao, nomenao fitiavana aho. F dièse 7, F dièse, A dièse, C dièse, E. Afaka tsy asianao an'ity E ity izy raha tianao. Afaka asiana an'izay fa ny henoko aloha ny ohatra maheno E, iny no mahatonga anazy hoe 7. Fitiavanao natolotrao ny fonao. B mineur, B, D, F dièse. Dia eto misy mélodie. Natolotrao ny fonao. Ok. Tendrena indroa daholo. Ok. Dia miverina E mineur indray. Ny nofy sy ny ok E mineur 7 Ny nofy sy ny tsiambaratelo iny a F dièse 7 Tsiambaratelo koa iny a accord anankitelo mifanesy tsiambaratelo koa B mineur efa hitantsika ity de rehefa eo a. A majeur miaraka amina basse-na C dièse, ok, A majeur efa hitantsika fa basse-na C dièse, de rehefa avy eo D majeur, ok, zay, haingana, somary tsy hoe haingana be fa mifanesisesy le. Ny nofy sy ny tsiambarateloko oa Izaho irery no tianao. Ok, miverina indray ilay accord E mineur 7 no tianao. Efa hitantsika ireo. Nefa manahy, eto amin'ilay manahy D majeur, ok, na afaka ataonao hoe D sus 4 izay tianao. Ny vocal ny poopy dia D sus 4 no tendreny. Nefa manahy ihany, azonao? Izaho irery no tianao Nefa manahy, hitanao? D sus 4 no tendreny fa afaka ajanonao D, D majeur. Nefa manahy ihany aho. G add 9, G, D, B, D, A. Zay ny henoko. Ohatra maino an'ity A ty aho fa tsy voatery, raha raha tsy tianao iny dia esory dia G G majeur fotsiny. Dia rehefa avy eo Pitso ve E mineur 7 Mbola tia ianao. Somary miova kely amin'izay le F dièse 7 inversion le F dièse lasa aty. Ok, ny ambiny mitovy daholo fa asiana an'ity F dièse ato ity. Ok, de araka ny teneniko teo raha tsy tianao le E de esory fotsiny de lasa F dièse. De eto am'izay hoe miova ny tonalité an'le hira lasa B majeur am'izay manomboka ny refrain. Fa Raha sanatria ka nofy. Azonao? Iny e? Ah, maka aty amin'ny B aty ianao dia rehefa eo ty E ty a, dia rehefa eo ok, iny zao ilay B sus 4 iny, B A E F dièse, ok, B majeur, B A D dièse F dièse, zay. Raha raha ohatra ka manahirana anao miteny an'izay dia ataovy tendena tsotra fotsiny ilay B sus 4 na tsy asiana ilay B sus 4. Dia eo amin'ilay izao ohatra misy C diminué dia izay vao mankany amin'ny C C dièse mineur. Izaho rehetra izao. Iny an. Ity izao ny B majeur dia eo amin'ilay tendrin'ilay izao izy an, esorina daholo ny B dia rehefa avy eo asiana an'ity C ity dia izay ilay C diminué. Ok, C D dièse F dièse, ok, majeur, mineur, diminué, de rehefa avy eo C C diminué de rehefa avy eo mankany amin'ny C dièse mineur, C dièse, E G dièse, ok. Atambatra izay. Fa raha sanatria ka nofy izao rehetra izao avelao. Dia mijanona eo amin'ilay C dièse ihany ianao. Avelao izy hitohy. Mitazona izay C dièse mineur ihany ianao. Mbola iarahako aminao. F dièse mineur, ok? F dièse majeur, azafady, F dièse majeur. Dia tazomina ilay F dièse majeur. Mitalaho an-tanan-drora. Accord vaovao, F dièse 7 miaraka amina basse-na E. Ohatran'izao izao ny F dièse 7, F dièse, A dièse, C dièse, E, F dièse, fa atao basse-na E. Ok? Averiko indray. Hitalaho an-tanan-drora azo atao. B, B miaraka amina basse-na D dièse. D dièse, B, D dièse, F dièse. B majeur fa basse-na D dièse. Ok? Azo atao. E majeur. E, G dièse, B, E. Ok? Dia avy eo, B miaraka amina basse-na F dièse. Avela ho aloha. Ok. F dièse, B, D dièse, F dièse. B miaraka amina basse-na F dièse. Ok. Avela ho aloha hanonofy F dièse majeur hanonofy farany aho B majeur. Ok. Dia rehefa avy eo hiverina B mineur ny tonalité dia misy piano kely zay rehefa tapitra ty iny a efa hitantsika ty taloha D D de rehefa avy eo C dièse, B B tendrena indroa tsiraidray ilay touche de rehefa avy eo F dièse, ok? De afaka asianao an'ity D ity koa raha tianao fa ny antony iny tsinona hiverina manao ohatran'izao izy mankany amin'ny tonalité ny B mineur, ok? De mitohy amin'izay moa ilay izy. Azoko atao ve ny hatoky anao? Zay, mitohy ilay hira rehefa avy eo, ok? De izay ilay hira iray manontolo fa dia mazotoa ary e.